Misimisy ny fiarahabana e! Esory any e! Misimisy ny fiarahabana e! Esory any e! Misarisary sy ny birao esory! Esory any foano any e! Ary misarisary sy ny birao esory! Foano any e! Ramatahora sy ny ronono atavy e! Ajanony any e! Ramatahora sy ny ronono atavy e! Raha vantany vao tafiditra tao amin'ny gendarmerie ny tenanay dia ny fampianarana nabosesika tao an-dohanay ary naletika tanteraka dia ny hoe miaro ny vahoaka sy ny fananany. Ka lazaiko eto a, tsika rehetra reto reto tsy olom-banona be fa misy tsy vanona ozy a, ary tonga eto hanara-maso, hijery, hihaino, hanao tatitra, Ary amin'ny sinoa ary, ary mahagaga fa misy sainam-pirenena mitsangana ao. Fiatsaram-belatsihy io. Ary amin'izao fotoana izao ny zava-misy an, fitaka sy lainga no afahana ny vahoaka. Fa ty tasinay manontolo an no potika. Azonareo izany hoe potika izany? Tsisy azo jerena intsony. Tena ady ty. Hafa ny kibibibiby fa ty ny tena biby. Dia ny hery velona rehetra samy mitady hevitra daoly an anoherana an'izao zavatra izao. Tsy hanana teny be dia be zahay satria ny andro ny lava fa fotoana fohy tahaka ny leraben'Antananarivo. Malalaka fa tsy azo valaparina fa teny tokana ihany tiana ambara. Ny vahoaka an'Arivonimamo dia mireo feo tanteraka. Miray hina tanteraka, miaraka tanteraka amin'ny vahoaka Soamahamanina iray manontolo. Tolona ity! Renay io! Ary zay nahatongavanay aty a! Hiaraka aminareo raha eny tsika Ivatsy tsy misy miala eo fa zao no nataonay a! Mbola mandehandeha ihany ireo solontenana sinoa ireo isaky ny tanàna any. Ataovy tsofy, ataovy rano lava ny sifflet hivorian'ny olona. Fa nahafinaritra, nahafinaritra nataon'i Tsimanjinga dimy vohitra. Ramatahora sy ny ronono atavy! Kolokolo avo lenta sy ny ronono atavy! Dia izany no ampitaina aminareo fitondram-panjakana isan'ambaratongany sy isan-tsokajiny a! Jereo ny vahoaka, jereo ny vahoaka fa ny fanjakana tompoko tsy olon-tokana fa ny fanjakana dia lafiny anankitelo, ny vahoaka ny voalohany, ny fahefana miorina izay ianareo ny faharoa ary ny tany Izay tsy omena n'iza n'iza ny fahatelo ka dia jereo ny vahoaka fa ny vahoaka ny fanjakana vahoaka ny firenena. Tsika ny tonga de voa raha tafiditra ny soa ary tsy vita koa ny lazima raha tsy voatohana de ho avy koa ry zalahy zay fotsiny teto a! Miala vola e!